izay malala an'Andriamanitra sady vao antso masina. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Anio alahady 12 aprily 2024, alahady faharoa manaraka ny Pasika, alahady izay hitondranam-bavaka ny sampana Dorcas FJKM manerana ny sahany FJKM. Hibanjinana ny lohahevitra hoe mpandresy ny Tompo. Fandaharana nalaina avy tamin'ny fandaharana imbonana natolotry ny Dorcas Foibe. Ny liturjia amin'ny andron'ny fahatelo no natanterantsika izao fampiompivavahana izao. Mitsangana ary hanao ny hira fanentanana ny hazakazaka masina. Sy fiderana an'Andriamanitra dia rahantsika mamaky ny Apokalipsy amin'ny anaran'i Jesosy. Ary hitako fa indro teo avovoan'ny sezam-piandrianana sy ny zava-mananaina efatra, ary teo avovoany no olona sy ny zanak'ondry nitsangana tahaka ny efa vovony, nanana tandroka fito sy maso fito, dia ny fanahy fiton'Andriamanitra nirahana ka ny amin'ny tany rehetra. Ary tonga izy ka nandray boky teo an-tanana ankavanan'ilay mipetraka eo ambony sezam-piandrianana, ary nandray boky zava-mananaina efatra sy ny efatra. Kohaka teo anatrehan'ny zanak'ondry, sady manana lokanga sy loby volamena feno didikazo manitra izy, dia vavaka ataon'ny olona masina izany. Ary nihira firam-baovao izy ka nanao hoe: ianao no miendrika ahaka amin'ny boky sy hamamitombo kase, fa voavony ianao ary navotanao an'Andriamanitra olona navy tamin'ny firenena rehetra, samy hafa fiteny sy olona rehetra. Ary efa nataonao fanjakana sy mpisorona ao an'Andriamanitra ireo, ary manjaka ambonin'ny tany ary mahita ao sy ny zava-mananaina ary ny olona, ary isany dia alinalina sy arivoarivo, dia nanao tamin'ny feo mahery hoe:
ny zanak'ondry dia novonoiny dia mendrika andray hery sy harena sy volony. Azo izao zavatra rehetra azo izao na izay any an-danitra na izay ety ambony tany dia samy tany na izay any an-dranomasina dia amin'izay rehetra ao anatiny. Dia ireko samy nanao hoe ho an'ilay mipetraka ao ambony seza-fiandrianana sy ny zanak'ondry aneny saotra sy ny haja sy ny mpinaitra mandrakizay ary ny zava-mananaina efatra nanao hoe amen ary ny olona dia nikohaka ka mivavaka. Amen. Iombana amin'ny vavaka sika to ry Andriamanitra ray sy pahary ary mpamonjy anay eo misaotra anao izahay amin'izao fotoana izao, fotoana masina ivorianay ato an-tranonao. Sitraka ao no anatonanay anao ary misaotra anao izahay fa efa nasehonao tao amin'ny Jesosy Kristy ny herinao tamin'ny nandresenao ny fahafatesana. Misaorana ny anaranao fa ianao no manome aina vaovao, ianao no mampandalo anay ny fahateram-baovao tamin'ny alalan'ny fanahy masina, ka nahatonga anay ho zanak'Andriamanitra sy nahatonga anay ho mpandresy. Aoka ny fideran'ny vavanay anandratra ny anaranao satria tsy misy toanao, tompo mahery sy be mpamindrapo. Misaotra anao izahay no tia alahady hitondranam-bavaka ny asanao eo anivon'ny sampana Dorcas manerana ny sariny Efdikay aminay ity. Misaotra noho ny fitehirizanao anay eto amin'izao fitandrimana izao. Manatreha iray eo izao fivoriana amin'ny anaranao izao. Ny fanahy masinao hiasa mahery aty anatinay, ahaizanay manolo tena ho fanatitra velona sy masina sitraka ao Andriamanitra.
ny fitsangananao tomponay no famonjenao anay, ary ahafahanay mijoro ho vavolombelonao. Tario izay banjinanao, ahitany ny herinao sy ny voninahitrao mandritra ny fanompoam-pivavahana. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy mpanjakanay. Amen. Tonga amin'ny fotoana ho an'ny ankizy sy tanora sika ry havana. Hitsangana ny ankizy sy ny tanora rehetra atao anatin'ny fiangonana hanao ny hira efa voalahatra. Vavakisika, Jesosy indreto ny ankizy tanora zandrinao, miomana andre ny teninao, dia aoka ny fananao masina, ampifantoka azy ireo tsiraray avy. Amin'ny anaranao nanaovana ny vavaka. Amen. Afaka mipetraka ny ankizy sy ny tanora. Ny tenin'Andriamanitra izay akantsika afatra amin'ity anio ity ankizy tanora dia izay hita ao amin'ny Jaona voalohany 5:4. Jaona voalohany 5:4. Rehefa samy nahita isika dia andeha ho vakitsika mafy be amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe: fa izay rehetra nateraka Andriamanitra dia maharesy izao tontolo izao, ary ny fandresena izay ento mandresy izao tontolo izao dia ny finoantsika. Amen. Andenga averintsika indray mandeha ankizy tanora, fa izay rehetra nateraka Andriamanitra dia maharesy izao tontolo izao, ary ny fandresena izay ento mandresy izao tontolo izao dia ny finoantsika. Amen. Ny hoe nateraka Andriamanitra eto ankizy tanora dia izay olona rehetra manaiky ho zanany, sady mino azy, mino ny anarany ihany koa. Dia ny olona nateraka Andriamanitra ihany koa dia ny olona izay manaraka amin'ny baikon'Andriamanitra, ny olona izay mankatony ny didin'Andriamanitra sy ny tenin'Andriamanitra. Dia miresaka ihany koa izao soratra masina izao ny amin'ny hoe izao tontolo izao. Dia io izao tontolo izao resahana eto indray dia ilazana ireo endrim-paharatsiana rehetra sy fahotana rehetra, toy ny fialonana, fiavonavonana, fangalarana, tsy fiainona ray aman-dreny, faniratsirana ray aman-dreny, sy izay rehetrarehetra endrim-paharatsiana fantatritsika. Fa izao ankizy tanora, Jesosy Kristy ihany koa dia efa naharesy izao tontolo izao. Efa naharesy ireo endrika faharatsiana rehetra tetỳ an-tany izy, satria izy dia zanak'Andriamanitra. Izy dia tena nankatohan'Andriamanitra rainy ary nanaraka ny didin'Andriamanitra rainy izy. Satria na ny fahafatesana izay eritreretin'ny olona fa ratsy indrindra sady mampahory indrindra azy dia efa noresen'i Jesosy Kristy. Isika koa izany ankizy tanora, raha manaiky ho zanak'Andriamanitra, izany hoe mankatony tenin'Andriamanitra, mino an'Andriamanitra, manaraka ny didin'Andriamanitra ka manahaka an'i Jesosy Kristy, dia matohatra an'ireny ratsy rehetrarehetra ireny tsika, afaka mandary ratsy rehetrarehetra ireny tsika.
tsy mila fitaovam-piadiana maranitra toy ny basy sy ny zava-maranitra izany tsika fa io finoantsika an' Jesosy Kristy sy finoantsika an'Andriamanitra io ihany dia entintsika ampoentintsika manohatra an'ireny-dratsy rehetrarehetra ireny satria rehefa manaraka an'Andriamanitra tsika manaraka amin'ny baikony dia izy manome hery ho antsika ahafahantsika manohatra ny faharatsiana satria sika mianatra amin'ny teniny isan'andro dia mila ankatoavintsika ireny tenin'Andriamanitra izay ianarantsika ireny. Dia manomboka izao izany ndraikizy tanora dia andeha sika tena hanaika ho zanak'Andriamanitra, tena ino an'Andriamanitra sika dia ankatoa ny teniny izay ianarantsika sy ampianarina antsika ireny foana fa ireny no fitaovana hoentintsika mandany-dratsy sy manohatra ny ratsy. Dia andenga averintsika indray mandeha faran'ilay soratra masina teo hoe ao amin'ny Jaona voalohany toko 10:1-4 amin'ny anaran'i Jesosy fa izay rehetra naterak'Andriamanitra dia maharesy izao tontolo izao ary mifandresena izay ety mandresy izao tontolo izao dia ny finoantsika. Amen. Mbola hivavaka isika. Jesosy misaotra noho ny amin'ny teninao izay mampahery anay mandrakariva fa izahay tokoa dia mpandresy ao aminao raha toa ka manaiky ho zanakao raha mino anao koa manomboka an'io Andriamanitra ô dia voniny izahay ankizy tanora hanaiky ho zanakao ankatoa ny teninao ary anaraka izay baikonao Andriamanitra dia azo hery tokoa izahay hoentinay mandany ratsy rehetra ety amin'izao tontolo izao misy anay. Dia mifananao masina hitaridalana anay ankizy tanora ahafahanay tokoa miaina amin'ny teninao sy manohatra ny ratsy rehetra. Amen. Vavaka isika. Tompo tonga eo amin'ny fotoana makina sy henona ny teninao izahay. Ny teninao izay mampahendry sy mitarika anay amin'ny lalana mahitsy ary manafaka anay amin'ny fiavonavonana. Koa mangataka amin'ny fiasafanainao masina izahay. Taio ny mpanomponao izay hamaky ny soratra masina mba hazava tsara ka mora ho azo izany. Omesaina lalina koa ny mpanomponao izay hitory-teny. Taio ny fiangonana Jesosy izay miaino mba handray tsara ny teny ka ho feno fahatokiana amin'ny fandresen'ny voninahitra ao izy ireo amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Iaraka hamaky sy hiaino ny soratra masina isika ao amin'ny fanekena taloha. Boky ny ohabolana toko 4:10 andininy voalohany hatramin'ny 9. Rehefa hita dia hovakiana amin'ny anaran'ny Tompo.
ny vehivavy endry dia samy manao ny tranony fa ny adala kosa mandrava ny tranony amin'ny tanany mandeha mahitsy izay matahotra an' Jehova fa mivily lalana kosa izay maniratsira azy eo ambavany adala misy tsorakazo ny fiavina vonana fa ny molotry ny endry miaro ny tenany hotoizantsika ny famakinany soratra masina ao amin'ny fanekena vaovao filazantsara araka ny Lioka 9 andininy 7:7 ka hatramin'ny 7:7 Lioka 9 andininy 7:7 ka hatramin'ny 7:7 ary ho faranantsika amin'ny famakinany soratra masina ao amin'ny epistily voalohany nosoratan'i Jaona voalohany 5 andininy 4 ka hatramin'ny 5 Jaona voalohany 5 andininy 4 ka hatramin'ny 5 ary rehefa hita dia ho vakitsika amin'ny anaran'ny Tompo. Ary nisy vehivavy anankiray naharaha 12 taona izay efa nandany ny fananany rehetra tamin'ny mpanao fanafody nefa tsy nisy nahasitrana azy akory. Dia nakao hivoan'i Jesosy raha vehivavy ka nanendry ny somotra viavin-dambany ary niaraka tamin'izay dia nijanona ny aretina. Dia hoy Jesosy, iza moa no nanendry ahy? Ary rehefa samy nandà izy rehetra dia hoy Petera sy ny namany, Tompoko, ny vahoaka betsaka mifanety ka manizina anao. Fa hoy Jesosy, nisy olona nanendry ahy fa fantatro fa nisy hery nivoaka avy tamiko. Ary rehefa hitan-dra vehivavy fa tsy takona azy izy dia nangovotra izy ka nakeo aminy sady nekoaka teo anatrehany dia nanambara teo anatrehany vahoaka rehetra izay antony nanendrena azy sy izay nahasitrana niaraka tamin'izay. Ary hoy Jesosy taminy, anaka ny finoanao no nahasitrana anao, mandehana soa aman-tsara. Fa izay rehetra nateraka Andriamanitra dia maharesy izao tontolo izao, ary ny fandresena izay ety maharesy izao tontolo izao dia ny finoantsika. Iza moa no maharesy izao tontolo izao afa-tsy izay mino fa Jesosy ny zanak'Andriamanitra? Amen. Manona ny fahasoavan'ny Tompo amintsika fiangonana riavana tonga amin'izao alahady voalohany manaraka ny Pasika izao, ary dia miarahaba indrindra ny sampana Dorcas izay omeny ny Tompo tompo-pahasoavana ary tsy haivan'ny fiangonan'i Jesosy Kristy eto Madagasikara amin'ity alahady faharoa ato anatin'ny volana aprily ity. Ho aminareo ny fiadanana. Filazantsara ka ny Lioka 9 ny andininy 7:7 hatramin'ny 7:7 no iarahantsika amin'izao afatr'Andriamanitra izao, ary ny fanahin'ny Tompo ane tsy ahasaraka antsika. Rehefa mamaky ny Lioka 9 isika dia manomboka amin'ny fitantarana ireo vehivavy izay tonga nanompo ny Tompo, nanara-diny Tompo, nianatra tamin'ny Tompo, nivaky tenintsika. Maria izay namoahana dia amin'ny 7, izany Joana izay mpitahiry nampikarakara ny fananan'i Heroda, izany ry Suzanna sy ny maro hafa koa hoy ny filazan'ny soratra masina. Vehivavy voaresaka
atao amin'ny filazantsara araka ny lioka toko 5 hitantsika eo amin'ny 19:20 mbola misy vehivavy anankiray afakoa dia Maria renin'i Jesoa niaraka tamin'ny rahalahin'i Jesoa izy rehefa nifanety ny vahoaka tia ahitan'i Jesoa izy nefa voasakana vehivavy reny mitady iaona amin'i Jesoa zanany. Vehivavy fahatelo voaresaka atao amin'ny filazantsara ka ny lioka toko 5 dia izay momba ny zanaky Jairo. Andininy 50 hatreo amin'ny 20 ary ny andininy 9 hatramin'ny 9 farany. Zanaka vavin'ny Jairo 12 taona tandodominy fahafatesana ary any amin'ny 15 any andininy 15 dia hoy ny mpanompon'ny Jairo hoe aza mampanahirana ny mpampianatra tsony fa efa maty ny zanakao, tsia mino fotsiny ihany ho velona izy. Manona antsika ny fahefatra dia ilay vehivavy narary nandritra ny 12 taona rehefa nikasika nanohina ani Jesoa dia nahazo fahasitranana ary afaka nijoro teo anoloan'ny mpiarabelona taminy. Lioka toko 5 andininy 17 hatramin'ny 19. Jesoa rehefa avy namoaka ny legiona tao anatin'ny demoniaka anankiray nankany amin'ny kisoa nandrava fiarikaren'olona dia nandrasa ny olona tery ampita kosa olona marobe ary tao anatin'izany ilay vehivavy narary. Io vehivavy narary nandritra ny 12 taona io tao anatin'izany olona marobe ny fanizan'izany dia nitady izay azahoana mikasika ani Jesoa. Rehefa nakasika ny akanjon'i Jesoa izy dia tsaroan'i Jesoa ny sinery ny ala tao aminy ary dia nandray fanasitranana izy. Rehefa sitrana izy dia niseho teo anatrehan'i Jesoa nijoro ho vavolombelona tamin'ireo mpiarabelona taminy ary nataon'ny tompo hoe mandehana somatsara, mandehana amin'ny fiadanana. Ry havana malala, na dia ao anatin'ny vahoaka be azy dia mbola hitan'ny tompo ny amonjena olona anankiray tena manatona azy amin'ny finoana. Eo amin'ny filazana amin'ny soratra masina andininy 7 dia hoy ny vakiteny manao hoe amin'ny anaran'ny tompo dia nankao ivoan'i Jesoa raha vehivavy ka nanendry ny somotra viavin-dambany ary niaraka tamin'izay dia nijanona ny aretiny. Vehivavy narary, vehivavy nino, vehivavy voavonjy. Izany ndeha hitariana antsika amin'ity alahady hitondrana mambavaka sy atsiarovana ny asan'ny fiangonana iniovy ny sampana Dorcasy ity. Vehivavy narary, vehivavy nino, vehivavy voavonjy. Vehivavy narary. Afrina moa naparary an'ity vehivavy ity hoy ny soratra masina. 12 taona. Inona ny aretina nahazo azy raha mamaky sika na any amin'ny Matthieu na any amin'ny Marka ary eny amin'ny vodipejy eo amin'ny isa-kely anankitelo dia manao hoe naninona izy? Nandeha izy anaty farangisosina hémorragie nahazo an'ity vehivavy ity. Mety efa nandalo an'izany aretin'izany angambe ianao teo amin'ny fitondrana voka na tanoany amin'ny fotoana niainanao na nahoana reny toe zavatra ny atrianao an'izany ny aditsaina, ny fanahiana, ny tahotra. Fa tao amin'ity vehivavy ity zany 12 taona ny azy no ny aretany an'izany. Isika hoe tsy lojika hoy ny dokotera efa atsatra be zany fa tsy izy tony zany efa dingana
any amin'la mety tsy azo tsaboana tsony zany. Izany ilay zavanitranga ry havana. Vehivavy na rary. Rehefa ny fanety ny olona dia nikasika ny somotra viavin-damany Jesoa izy. Atao anatin'izao vahoaka be izao dia karazana aretina maro no tonga eo anatrehan'i Jesoa. Olona marary maro no tonga mba hivavaka. Maro ny aretina. Mety aretina efa mitaiza hinanana fanafody isan'andro. Mety aretina nitranga tampoka ka mahabe fanahiny. Mety mbola asain'ny dokotera manao fitiliana ianao ka mangovotra sy manahy. Mety efa nandany vola be tahaka n'ity vehivavy narary ity ianao ka tsy hitanao hoe inona indray ary ny mbola atao. Tsy ilaozana aretina ry havana ny fiainantsika. Ary raha miresaka hoe vehivavy, vesarany ady sarotra isika, ady saina. Ny an'ny ray mpianakaviana dia ny manao hoe ity ilay vatakaramako. Fa anjaranao no mitetika niny amin'ny inona ny hofatrano, ahoana ny jiro, ahoana ny momba ny ankizy sy ny sarandalana, ahoana ny sakafo ny mpiasa, ahoana amin'ny atsipiriany. Mavesatra izany. Rehefa tonga moa ilay hoe fahalaniny ka mba hiteny ianao hoe lany ilay izy dia ahoana ny valiteny Ramose indraindray? Lany sady ve? Fa natao inona daholo? Zany manavesatra ny saintsika renim-pianakaviana. Andeha atao hoe aretina izany. Mila fanasitranana isika. Mety aretina mahazo antsika koa na ankizitsika na tanora na lehilahy na vehivavy. Ny fahasahiranana miatrika ny fiainana andavanandro. Miazakazaka amin'ny asa, milofo amin'ny fianarana, sahiran-tsaina isika. Marary isika. Misy olona marary izay manemitra ny lalan'i Jesoa. Misy olona tanidombo fahafatesana tahaka ny zanaky Jairo, zatovovavy. Tsy ilaozan'izany ry havana ny fiainantsika. Tsy afaka hoe ndeha olona anelanelany tany sy ny lanitra isika. Na hitady tany tsy misy fasana arak'ilay boky. Tambola taloha ela be teo amin'ny fandaharan-deson'ny mpianatra. Fa eto isika, ny tongontsika dia mitsatoka tsara ny tany. Sika tsy mitsingevana satria hoe pino ve? Tsia. Betsaka ny karazana olana, ny sarotra, ny aretina izay miteraka fangirifiriana amin'ny maha-olombelona antsika. Tsy afaka amin'izany isika. Saingy ny mahasamihafa antsika dia ny fahafantarantsika fa misy Jesoa. Azo ny vahoaka be dia be atonony amin'ny fotoana rehetra, amin'ny fomba rehetra izy. Misy vehivavy mino. Tsy hoe sitrana avy hatrany ity vehivavy teo vao nanaradian'i Jesoa. Tsia. Fa nino izy? Ary tsy mba niteny betsaka tao anatin'ny vahoaka ny afina azy. Satria moa ny karazana aretina dia aretina aniliana azy satria maloto izy. Amin'ny lafiny moraly dia vokoa izy zany satria nahilika. Ny vatany efa manaintaina, ny sainy efa miady, izy mbola ahilika ny fiarahamonina. Nangina izy ary nanaraka ny Jesoa. Voalaza soratra masina hoe nikasika nanendry ny somotra viavin-dambany Jesoa. Fanaminy ny mpampianatra izay manana ny fahefana izany fanamina ny somotra viavy izany. Natoka ny fahefan'ny tompo izy io. Nino ny fahefana tao amin'ny Jesoa. No hoe nikasika na nanendry, eto dia hoe nanendry, dia ilazana hoe nanohina. Trany hoe tsy hoe nisintona rambona akanjo fotsiny fa nahadoana ny vatan'i Jesoa izay hetsika izay. Ry havana malala rehetra amin'ny tompo, ny finoana dia miteraka fifampikasoana amin'ny Jesoa Kristy.
tsy hoe manaraka azy avy aoriana fotsiny dia mitazana ny rambina akanjony fa tena mifanerasera akaiky madona any Jesosy Kristy mahakasika ny fosiny sain Jesosy ary zany ilay hoe nisy nanendry ahy izy zany nanendry ahy zany iza nikasika olona be dia be io ve hoy ny mpianatra ko aiza ny alalan'izay nikasika anao nisika misy hery ny ala tamiko izay ilay finoana riavana mangina matoky ary mifanerasera sy mifandray amin'ny Jesosy Kristy ho antsika sampana Dorcas mety hoe isan'ireo vehivavy tena mafana fo amin'ny fanompony ianao isan'ireo renim-pianakaviana tsy tapaka ianao ary mahazo loka amin'ny fotoana izarana loka amin'ny fahavitriana mitondra tsy fahasalamana koa ianao na marary amin'ny endriny samihafa ilay fanompona ataonao anatin'ny fahavitriana ve tena ahatsiarovanao fifandraisana lalina amin'ny Jesosy tena ahafantaranao fa io fanompona io dia mikasika ny fosiny sain Jesosy ka amantarany ahatsiarovany hoe inzay misy vehivavy tsy misintona ny rambina akanjoko fotsiny fa te hifanerasera amiko mila vonjy amiko tena ao anatin'izany dingan'izany ve ny fanompotsika sampana Dorcas nindrao ilay hoe miara-mirona dia miara-mirona lasa tselatra ny andao ary hoe andao ndray ho ary dia arindray zany dia valomarsa dia valomarsy tsy fetsiketsehana tahaka izany ivelambelany mba tsy ho ataontsika ivelambelany ireny fa tena hoe fifampikasoana amin'ny Kristy fangatahana filana vonjy amin'ny Kristy faneonao ny finoanao amin'ny alalan'ny asa mangina kanefa dia miasa amin'ny fanatonana any Kristy mila vonjy ao amin'ny Kristy misy vehivavy marary misy vehivavy mino misy kristianina marary misy kristianina mino mifampikasoka manendry any Jesosy fa misy vehivavy voavonjy vehivavy sitrana olona voavonjy kristianina pino sitrana ery amin'ny farany dia zao ny voasoratra amin'ny andininy 9 amin'ny anaran'i Jesosy ary hoy Jesosy taminy anaka ny finoana na sitrana anao mandihana soamantsara eny amin'ny vodipetsy koa dia hoe navonjy voambolana hoe sitrana na sitrana ao amin'ny filazantsara kanoliko dia famonjena no heviny raha sitrana ilay vehivavy voavonjy ny tiany tompo lazaina fa tsy hoe vitatrio ny hémorragie ndana amin'izay miazakazaka vehivavy voavonjy teonao ao dia nijanona ny raha fa agaganina tsy mihoatra n'izany ny finoanao no na sitrana na vonjy anao tsy fahasitranana ara-batana ihany fa fahasitranana ara-panakoho izay ilay famonjena ary raha miteny ny tompo hoe mandihana soamantsara dia milaza izy hoe mandihana amin'ny fiadanana entiny tompo amin'ny famonjena iaona ifanerasera ho tsara fifandraisana amin'ny fiarahamonina amin'izay ilay vehivavy na ilika teo izany riavana no dingana nitondran'ny tompo an'ilay vehivavy narary nino hatramin'ny farany nalefany ao anatin'ny fiarahamonina andesa ao mantsara iaina ao anatin'ny fifandraisana tsy atsiaro voailika intsony na ilika ny fiarahamonina intsony rehefa mamaky ny soratra masina isika dia mahita hoe ilay vehivavy avy ao aoriana lasa nivadika nakeo alohany Jesosy ary niteny tamin'i Jesosy sy hitany olona rehetra izany ilay olom-boavonjy tsy miafinafina na mangingina intsony fa tena samy joro vavolombelona izany ilay vehivavy sitrana vehivavy manana fahasahiana ijoro tsy menatra intsony vehivavy sitrana mifanosona miosina amin'ny fiarahamonina riavana malala rehetra amin'ny tompo zava-misy ankehitriny ny tsy fahafahan'ny olona maro miatrika na manaraka fitsaboana ohatra
sarotra tsaboana no mamiadana kenda ny fianakaviana sy ny marary raha tonony dokterany hoe ianao dia tsy maintsy moroso amin'ny fandidiana rehefa aveo chimio séance voalohany faharoa fatelo faefatra fadimy rehefa aveo isan-kerinandro dia ohatran'izay koa ny dialyse fa misy koa na dia hoe aretina anatonanao dokotera dia hoe ireto ny fanafody 3 andro intelo isan'andro anatin'ny 3 andro dia fa sahirana sika mitondra n'ilay taratasy-panafody any amin'ny fivarotam-panafody ohatrinona indray izao ty tonga aloha dia dokotera ny amin'ny teny ohatrinona zao io dokotera ao fa tsy lafo io hoe vokany aleo tsy manatona dokotera hoy ny sasany ohatra ny misy hoe mitsabo ny aretina rehetra menaka mahagaga mba vidiny ohatra ny hoe ato amin'ity ho ny mafoa fitsaboana nentim-paharazana sa nentim-pahazarana izy ty milahatra be dia ahoana zany raha tsy te hilahatra ianao dia mandoa 10 000 ariary afako iny tonga ao indray ao jerena ny tanana ohatrinona mijery tanana 15 000 ariary loza ray loza roa ndao hiverina any amin'ny farmasia lany vola amina pa satria narary tsy nanatona ny tompo ary tsy nahazo famonjena akory ravana malala manontany atsika izao perikopy izao rehefa lany aiky ianao amin'ny fitsaboana satria narary lany aiky ianao mitady vahaolana fa tsy nahita mbola misy azonao atonina sy tendrena ve ny valiny dia tsotra Jesosy Kristy na lehilahy ianao na vehivavy na ankizy na tanora ny tantaran'ilay vehivavy narary nandritra ny 12 taona dia te hitaona antsika hampahafantatra antsika indray ampiorina ny fonoantsika indray ao amin'ny Jesosy ilay mpandresy marary ianao manatona ny Jesosy ary raisoa ny famonjena tsy fanasitrana rabatana ihany fa tsisy mahasamihafa ny dadarabe amin'ny Jesosy raha izany no antenainao aminy ny famonjena dia ny fanavotana indrindra ny fanahinao hoy ny Jakoba 5:7 sy 5:10 misy marary ve aminareo aoka izy ampiantso ny loholona izy anositra diloilo ametra tanana aminy dia ho sitrana izy ary ny toyiny tsy hoe sitrana afaka aretina mitsahatra ny ra ary raha nanota izy dia ahoanao ny soratra masina dia avelany elony famonjena tsy tapatapany fanasitranana tsy ampahany fa manontolo mihoatra no zeritreretinao nomeny tompo anao anio ny antsonanao marary ianao marary isika dia anendry ny tompo indray ary anantena ny famonjena ao aminy ilay an'ny tompony fandresena ho an'ny tompony voninahitra amen mbola iombina mivavaka isika ry havana misaotra anao izay ry Andriamanitra rainay fa mampafantatra ny teninao aminay ianao satria nampahafantarinao anay tamin'ity anio ity fa Jesosy Kristy zanakao dia mpandresy ny ratsy rehetra ary izany fandresena nomenao ny zanakao izany dia asehonao aminay ihany koa satria ianao ilay mitondra famonjena tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy zanakao ianao ilay manasitrana ary ianao ilay manome fiadanana misaotra tompo noho ny amin'izany teninao izany fa izahay indraindray tsy mahatoky izany famonjena tolotrao izany tsy mahatoky izany fiadanana omenao izany ka mitady fiadanana hafa izahay mitady famonjena any an-kafa izahay fa tsy ao aminao Andriamanitra ary tsy samy manantona anao akory aza ka raha mba manantona ary izahay tompo dia tsy amin'ny finoana no anatonanay anao fa amin'ny fisalasalana te ho afaka amin'izay fanaintaina ny nofinay izahay te ho afaka amin'izay aretina mangeja anay izahay kanefa tsy samy fandray aminao
tsy samy fanerasera aminao akory ko amin'ny fony izay ankehitrindry tomponay eo mamindrafo aminay noho ny tsy fatokiana ianao noho ny tsy fahaizanay mifandray aminao sy mifanerasera aminao mamelana elokay ary mamindrafo aminay fa ianao ilay Jesosy Kristy efa nandresy ny fahafatesana no inonay fa ampandresana ihany koa raha tena samy manantona anao izahay ary raha tena samy mifandray aminao ko ankehitriny ary Andriamanitra dia matoky izahay fa mamindra fo aminay tokoa ianao ary mamela ny elokay noho ny amin'ny famonjena izay nitanterahan'i Jesosy Kristy zanakao koa manantena ny famindram-po sy famelana avy aminao izahay misaotra indrindra tompo tianay eo amen. Havana ho antsika izay naiky tokoa no fahotantsika teo anatrehan'ny Tompo ary ny bebaka marina mitsangana andre ny teny soa mahafaly atolotry ny Tompo antsika ho famelana ny helitsika. Hoy ny Tompo, izao no nanehoana ny fitiavan'Andriamanitra antsika. Andriamanitra naniraka ny zanany lahatokana tamin'izao tontolo izao mba hahavelona antsika amin'ny alalany. Izao no fitiavana. Tsy ny tiavany antsika n'Andriamanitra, fa ny tiavany antsika, ka ny rahany zanany ho avitra noho ny fahotantsika. Ambara amin'ny anaran'ny Tompo, fa voavelany elonkareo noho ny anaran'ny masina, miderany Tompo. If
ho antsika izay vao vela heloka dia andeha ambana antsika pahibe maso ny finoantsika araka ny fanakepin'olona laharana faharoa. Isika mino an'Andriamanitra iray tsy toa mpanao lanitra sy ny tany ary ny zavatra rehetra na ny hita na ny tsy hita, ary an' Jesosy Kristy Tompo iray zanak'ilay tokan'Andriamanitra nateraka ny ray talohan'izao rehetra izao, ny mazava avy amin'ny mazava, Andriamanitra tokoa avy amin'Andriamanitra, nateraka fa tsy natao, miray amin'ny zavatra rehetra. Izy no nahariana izao rehetra izao noho ny amintsika olombelona, fa famonjena antsika any an-danitra izy, ary nataony fanahy masina nofo avy tamin'ny mariviziny, dia tonga olona izy, nombona teo amin'ny hazo fijaliana ho fanavotana antsika. Tamin'ny anapahan'i Ponty Pilato izy, maty izy ka nalevana, nitsangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo, arak'izay voasoratra izy, niakatra ao any an-danitra izy, ary nipetraka ao an-tanakavanana indray. Avy any eviany indray amin'ny voninahitra, itsara ny velona sy ny maty, ary mandrakizay ny fanjakana. Misika mino fanahy masina, Tompo sady mpanome aina, izay avy amin'ny Ray sy Zanaka, ka hitsaoana sy ankalazaina miaraka amin'ny Ray sy Zanaka. Izy dia niteny tamin'ny vavan'ny mpaminany, isika mino fiangonana iray, masina miora fanambaran'ny apôstôly, ary manerana izao tontolo izao. Isika manaiky mibatisa iray, famelan-keloka, sady manantena fitsanganana ny tena maty, ary amin'ny fiainana mandrakizay. Amen. Família
zaho ary dia hitsangana hitsambana Dorcas sy anao ny rehefa nomaniny aorian'izay ny mitondra ny hafatra sy ny fanentanana. Afatra avy amin'ny foibe Dorcas, ry havana, indra aminay sampana Dorcas ho fiarabanan'ny fiangonana. Ny teny Jesosy Tompo tamin'ny famangin'ny mpianatra ny andro Paska manao hoe fiadanana ho anareo. Misaotra an'Andriamanitra ny amin'ireo asa vita nitarihan'ny fanahy masina antsika. Tanteraka soamatsara ny jobily fisotrondron'ny Ramatora zanak'olona Milson Saoly, mpandraraha Dorcas, izay namarana ny asany tamina talevonjimaika ny akandiera azy. Ramatora nay Arvelo miaro sotantely no talena andimby azy nanomboka Novambra 2022 teo. Tontosa ireo fampiofanana, fampianarana samihafa no tanterahana isaky ny lasitselatra sy ny fitsidiam-paritany. No tanterahana ny hetsika nanatanteraka hetsika ho fanantonana ny voafontsika, ho fanamariana ny valomaritra lasa teo, nitarika izany ny vadin'ny filoha FJKM. Isaorany sika, nisaky ny synodam-paritany, nisam-pitandremana, ny Dorcas tsirairay avy tamin'ny fiombonana rehetra, tamin'ny asa, ny adidy ary ny rakitra izay fanaontsika isaky ny aladin'ny sampana Dorcas. Ery lehibe ho an'ny sampana Dorcas foibe ireny, amin'ny fanatotosana ny asa. Andriamanitra tompony arena sy ny fahasoavana amaly fitiantsika. Misy mahafohy nefa mitombo fananana ihany. Ho abolana fa 12 andin'ny fa 420. Manantenantsika amin'ny fanatrehana ny fianambe nasionaly ho tanterahana ny fianaratsoa SP 25 ny 7 Aogositra 2022. Ialoavan'ny komity lehibe, komity foibe ny 5 sy 9 Aogositra 2022. Samy mitondra mbavaka izany fotoana izany isika ho efa sy ho tontosa soamatsara
ho voninahitr'Andriamanitra ray zanaka fanay masina. Raha izay ny avatra avy amin'ny foibe Dorkasy dia patsihiviny eto kosa ireo atom-pisiny Dorkasy araka ny ombonana manerana ny sahany FJKM. Ny Dorkasy dia sampana iray eo anivon'ny fiangonan'i Jesosy Kristy eto Madagasikara izay hivondrona vehivavy kristianina mitory sy manambara ny filazantsara an'i Jesosy Kristy. Manolokolo sy mitaiza ny tanora sy ny ankizy ary ny olon-dehibe amin'ny alalan'ny fampivoarana vehivavy amin'ny lafiny rehetra eo amin'ny ara-batana sy ara-tsaina ary indrindra ara-panahy. Toy izao raha mbara fohy ny fiainana sampana Dorkasy isotry fitiavana izany. Eto anivon'ny fitandremana dia manatanteraka ny fotoam-pivoriana isaky ny talata tolakandro ho an'ny mpikambana rehetra, isam-bolana ho an'ny birao ary fivoriam-be indroa isan-taona age. Misy asa sy fampirezana tanterahany safifa isaky ny talata faharoa ny volana. Ankoatr'ireo dia misy ny fampianarana, torohevitra, fomba fanao, fahasalamana, sakafo sy ny sisa. Ny mpikambana dia miaina ny atao hoe azo fijaliana mba hanatevenana ny teti-bola budget fa tsy manatanteraka varotra atao takaly intsony ny sampana. Mizara fanomezana ho an'ny loholona sy ny loloha ny janoary taom-baovao sy ho an'ny mpikambana isaky ny fetiny reny ary ho an'ny topaza isaky ny fotoana mialohan'ny krismasy. Misy ny torohay tanterana isaky ny fotoam-pivoriana talata, fotoana ray miavaka izay fampizarana ny mahasoa, torohevitra mahasoa, ny fanolorana amin'ny mahareny sy vehivavy tompona andraikitra no atao amin'izany, fahasalamana, fampandrosoana ny maha-olona, sakafo mendrika sy ny sisa no ampitaina amin'izany. Eo anivon'ny synodam-paritany, eo anivon'ny faritra Atsinanana, eo anivon'ny ARM, Antananarivo renivohitra sy ny manodidina, toy ny fivoriam-be, adidy sy vokatra, opération sakafo, famangina TPM Ambatonakanga sy Ivato, IFRP, tafika masina indray mandeha isan-taona, mamangy ny fiangonana miara-mandroso ny sampana Dorkasy. Raha eo anivon'ny foibe dia manatotosa ny aladin'ny Dorkasy indray mandeha isan-taona, mankalaza ny valomartsa andron'ny vehivavy. Mamonjy lasitselatra inefatra isan-taona, fiaonam-be paritra sy fiaonam-be indray mandeha isan-taona avy. Manome fanampiana ny akany gazela any Moramanga. Maro arak'izany asa fanompona sy asa fijoroana vavolombelona sahan'ny Dorkasy isotry fitiavana, koa misaotra amin'ny fivavahana tao amin'ny fiangonana sy ny fanohanana rehetra. Ho anao vehivavy, raha makasika anao ka mbola tsy ao anaty fikambanana na efa mpikambana anaty sampana kanefa resy lahatra andray anjara amin'ny asa soa sy fiantrana dia antsony tompo manokana ianao anatevin-daharana ny sampana Dorkasy. Mandray anao mpitiavana ny sampana Dorkasy isaky ny talata amin'ny roa tolakandro ka hatramin'ny 3 ora. Eto am-pamaranana dia misaotra antsika mpikambana perinasa rehetra amin'ny fiarah-mientana momba ny asa fanompoantsika. Ny tompo ampiorina sy ampahery antsika hatrany. Koa amin'izany raha lamalalako dia miorena tsara, aza miova ary mahefabe mandrakariva amin'ny asan'ny tompo, satria fantatrareo fa tsy foana tsy akory ny fikelezanareo ainao amin'ny tompo. Koritianina 2:15 andiny 7:10. Ho an'Andriamanitra rery ny voninahitra. Amen. Misaotra ny avy eo amin'ny Braony Dorkasy mitondra ny fampahafantarana araka ny hafatra avy any amin'ny foibe Dorkasy ary fampahafantarana sy fanitanana momba ny fanompoan'ny Dorkasy eto amin'ny fitandremana. Afaka nanontanianareo izay dia nanao hoe inona ilay manatanteraka azo fijaliana, aleo rehefa mindrava dia notaniana moramora. Izany ny ataontsika eo, manatanteraka ny atao hoe azo fijaliana fa fanatevenana ny teti-bola. Mety misy diso mpanoratra angamba. Ny soratra masy izay atolotra nareo sampana Dorkasy, ho raisanareo ampitsanganana ry havana
dia nijaona tompo fahadimy folo andiny fahenambin'ny folo amin'ny anaran'ny tompo manao hoe tsy ianareo no nifidy ahy fa izaho no nifidy anareo ka nanendry anareo mba handesy amo ary mba haretany vokatrareo mba homeny indray anareo izay rehetra angatanareo amin'ny anarako na inona na inona. Ivavaka isika. Tompo misy zany teny fampanantenana izany ho an'ny fiangonana izay nofidinao. Eny tsy nifidy Dorcas tokoa izahay na dia nanana faniriana hanompo anao misampana Dorcas azy, fa ianao no efa tia anay taloha, ianao efa niantso anay mialoha ny fanorantenanay. Raisinay ho fifaliana ny manavao fanorantena ankehitriny amin'ny mahasampana Dorcas, ny hiditra ao anatin'izany sampana Dorcas izany koa rehefa nandre ny afatra sy ny fanentanana samy hafa teo izany, mba ho isan'izay vehivavy tana-pamonjenao, tana-pitiavanao ho an'ny kamboty sy mitondra tena, ho andreo tanora zazavavy te hiarina amin'ny fiainana. Indreo ny mpampivavinao rito, fantatrao ny momba azy ireo tsirairay avy, misy marary, misy manatona sy mifandray tsy tapaka aminao, misy efa misitraka famonjena ary miaina izany isan'andro isan'andro. Tompo na manahoana izy ireo, fantatrao ny momba azy mihoatra amin'izay ahalalànao azy, koa dia ateveny indray ny fanambaranao ny fandresenao amin'ny fiainany. Ho raisin'ny tompo ny fandresenao, ho fiainany ny fandresenao, ary ho zarainy koa izany fandresenao izany. Dia ho tovinao ny tena fa manendry azy ireo ianao andesy amo hampaharitra ny vokany, ary raha mivavaka izy dia ho valinao. Misaotra tompony amin'ny ombanao ireo birao ny sampana Dorcas tarian'ny filoha, meo azy ireo ny fahendrena fanotantana izao asa masina izao. Misaotra amin'ireo mpikambana na firy-taona naharetan'izy ireo tao anatin'ny sampana Dorcas, dia ianao no mbola nankinana indray ny hoavin'izy ireo sy ny fanorantenany. Nivavaka ao amin'ny sampana Dorcas sy synodam-paritany tarian'ny birao izahay, nivavaka indrindra ho an'ny sampana Dorcas fohy be tarian'ny birao sy ireo komity fohy be. Amin'ny asa izay voatonontonona teo na ny efa vita isaorananao, ny kasaina angatana fitahiana avy aminao, ireny tompo dia ho voninahitrao irery any. Amin'ny anaran'i Jesosy ilay mifidy sy miantso anay. Amen. Aoka hipetraka. Ry havana malala, amin'ny fifaliana tokoa no andraisantsika ireto havantsika ireto, izay manavao ny fanorantenany ary manolotra ny zanany man'Andriamanitra amin'ny alalan'izao sakramentany batisa izao. Enoy ny teny anorenan'ny fiangonana ity sakramenta ity, hoy Jesosy: efa nomenany fa efa narehetra any an-danitra sy ety an-tany, koa mandiany ianareo dia ataovy mpianatra ny firenena rehetra, manao batisa azy ho amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina, sady mampianatra azy hitandrina izay rehetra nandidiko anareo, ary indro izao momba anareo mandrakariva ambara-pahatonga ny fahataperan'izao tontolo izao. Hoy koa ny Tompo: ary ahoriko ny fanekeko amiko sy ho aminao mba mitaranaka mandimby anao hatramin'ny taranaka faramandimby, ho fanekena mandrakizay mba ho Andriamanitrao sy ny taranakao mandimby anao aho. Hoy koa ny soratra masina: ianareo rehetra dia zanak'Andriamanitra amin'ny finoana ny Kristy Jesosy, fa na iza ianareo natao batisa ho an'i Kristy dia nitafy an'i Kristy, tsy misy intsony na jiosy na grika, na andevo na tsy andevo, na lahy na vavy, fa iray ihany ianareo rehetra ao amin'ny Kristy Jesosy. Ary tao aminy koa namorana anareo tamin'ny famorana tsy natao tanana, tamin'ny fanesorana ny tena nofo dia tamin'ny famorany Kristy, fa niara-nilevina taminy ianareo tamin'ny batisa, izay nirahanareo natsangana taminy koa no ny finoana ny asan'Andriamanitra nanangana azy tamin'ny maty. Izany ary ray aman-dreny teraka sady mpiantoka ny zaza, misy fanekena ataonareo tao anatrehan'Andriamanitra sy ny fiangonana. Mo manolotra ity zaza ity ho an'Andriamanitra raintsika va ianareo. Ekenareo va ny joro na amin'ny teny na amin'ny asa ho mpanompon'Andriamanitra mahatoky hahatonga anareo fianarana ho an'ny zaza
amin'ny androm-piainanareo rehetra. Ekenareo va ny anatanterahany fiangonana amin'ity zaza ity ny fitaizana rehetra araka amin'ny filazantsara tokony atao aminy mba hitombony amin'ny fahalalan'izao fahasoavan-dehibe iray sy avy amin'Andriamanitra izao sy any akely an'i Jesosy Tompo mba hazony hery andavany ny asan'ny Satana rehetra. Hivavaka ho azy, hampianatra azy hivavaka sy hampiditra azy ho sekoly alahady va ianareo. Vonina ny hitarika azy hampianatra azy ny anton'izao fanaovam-batisy izao va ianareo ary ianao izay hahatonga azy ho mpandray fanazan'ny Tompo. Efa haren'Andriamanitra ny fanekenareo matoki fanampianareo amin'izao andraikitra masina ny ekenareo izao izy ny heriny tanterahana amin'ny fahalemena. Isika fiangonana kory havana dia tompona andraikitra mananadidy amin'ny zaza rehetra raha isika toy izao mitsangana hivavaka. Hivavaka isika. Andriamanitra ray tsy toa tia dia tia anay tokoa ianao ary ny fitiavanao dia mialoha mandrakariva ny fitiavana ianao. Tsaroana zao ny didin'i Jesosy Kristy tomponay sy ny teny fampanantenana nomeny tamin'ny nanorenana ny sakramentan'ny batisa koa mitalao aminao izahay iray eo manatrehanay. Aoka ny fanainao masina anome hery ny asa tanterahanay eto ampanaovany izao batisa izao. Rano mamelombelona ny zavaboary ity ary manasa ny loton'ny nofo angatahanay mba ho famantara ny fanadiovana anay ho amin'ny fiainana vaovao amin'ny Kristy ane izao. Ity zaza atao batisty ane ho voaray mandrakizay amin'ny fanekenao ampitafio ny zanakao izy ary ampiresendrika aminy no ny asan'ny fanainao masina mitarika azy isan'andro ho amin'ny voninahitrao mandrakizay. Amin'ny anaran'i Jesosy zanakao sady mpamonjy anay. Amen. Aoka hipetraka ny fiangonana. Rabary Jauna Manambintso Harden. Zaho anaka manao batisanao amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Ho aminao mandrakariva ny Tompo. Amen. Hivavaka isika ry havana. Misaotranao am-pifaliana izay Andriamanitra satria tanteraka ny fanindrinreto ray aman-dreny reto. Miombinainao amin'i Jesosy Kristy ny Zanany ka isan'ny vahoaka ny fanjakanao Andriamanitra. Ny angatanay fiangonana dia nitirizanao ity zaza ity eo ambany fahasoavanao ka mba hampaharitra azy hatramin'ny farany amin'ny fivavahana aminao. Ampio ny ray aman-dreny sady mpiantoka mba hazony manatanteraka ny fanekenana ataony teo anatrehanao. Momban'ny fahasoavanao ane ny ezaka rehetra ataon'ny fianakaviana sy ny ray aman-dreny ary ny fiangonana amin'ny fitaizana ity zaza ity. Angatahanay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy izany. Amen. Hoy ny Tompo aza matahotra anao fa efa nanavitra anao aho, efa niantso ny anaranao aho ianao. Mandiana ray aman-dreny malalana, tezao ho an'Andriamanitra ny zaza vita batisa. Mbola iombona mivavaka isika ry havana. Andriamanitra rainay eo, Andriamanitra fitiavana ianao. Ka maneho izany fitiavanao izany isan'andro aminay vahoakanao. Misaotra Tompony amin'izany fitiavanao izany fa tsapanay tamin'ity anio ity ny fandresena izay nomenao an Jesosy Kristy zanakao ary natafinao aminay ihany koa. Misaotra Tompo ary mangataka aminao izahay mba aizanay mitahiry izany fandresena avy aminao Andriamanitra izany amin'ny androm-piainanay rehetra. Ankehitriny ihany koa izay dia mivavaka ho andreto vahoakanao tsirairay avy. Mba hitombo finoana ao aminao, handroso eo anatrehanao. Satria ny finoananao ihany Andriamanitra no azahoanay famonjena eo aminao, no ahitanay ny fiadanana ao aminao. Koa ny kristianina tsirairay avy izay miombona eto ankehitriny dia hitombo amin'izany finoananao izany tokoa. Entinay eo anatrehanao ihany koa Andriamanitra ny fiangonana iray manontolo tarihan'ny ray aman-dreny mpitandrina sy ireo birao mpiara-miasa aminy ny mpandraharaha rehetra dia ianao Andriamanitra
no hitaridalana azy ireo mandrakariva satria ilay fananao masina mpitaridalana no efa nomenao hitsilo azy ireo ary an'olo-tsaina sy an'olo-kevitra azy hampandrosoany ny fiangonanao Andriamanitra ary indrindra ihany koa Tompo ahafahan'izy ireo manana hery hanefana ny asanao sy hanatondrosana ny asanao Andriamanitra koa tario amin'ny fananao izy ireo Tompo mba hatotosa izany asanao izany eo ihany koa Andriamanitra ny fikasana rehetra ny tetikasa rehetra ho fampandrosoana izao fiangonana izao enao Andriamanitra no mantanteraka fa izahay dia mikasa fotsiny ihany koa izay rehetra fantatrao Andriamanitra fa mahasoa izao fiangonanao izao dia tanterao amin'ny fitiavanao entinay ao anatrehanao ihany koa Andriamanitra ny sampana Dorcas izay nanome voninahitra anao tamin'ity anio ity satria andro natokana ho azy ireo ny andro anio eo Andriamanitra ny asa izay sahanin'izy ireo fantatrao ary raha amin'ny fijerinay dia ngeza sy mankadiry izany ary indraindray toa mety tsy ho vita aza raha ny fanahiana kanefa nonerinao Andriamanitra velona izay natafinao azy ireo tsiraray avy dia efa ny asanao ary tanteraka izany asanao izany ary izay rehetra mbola kasain'izy ireo atao Tompo dia enao hatrany no hitarika azy ahefany izany aza vela ho kivy ny tsirairay aza vela ho ketraka ary indrindra Tompo omeo fahalalan-tanana mandrakariva hanao izany asanao Andriamanitra izany tsy ny Dorcas eto amin'izao fiangonana izao ihany Tompo fa ny Dorcas rehetra izay manerana ny san'ny FJKM ampahirezinao mandrakariva mba hanome voninahitra anao amin'ny alalandreo asa soa izay tanterahan'izy ireo Tompo taio ary ny renim-pianakaviana rehetra mba ho samy hanantona anao Andriamanitra ka ataona ny ankohonany ihany koa hifandray sy fanakaiky aminao Andriamanitra dia izany Andriamanitra no vavaka entinay ao anatrehanao fa ianao ilay Andriamanitra fitiavana ary mamaly ny vavakay no hitokianay sy angatahanay izany vavaka izany ary mbola ampiombonay ny vavakay amin'ilay vavaka efa nampianarin'i Jesosy Kristy manao hoe Rainay izay ny lanitra masina ny naranao hojongany ny fanjakanao ataony ny sitraponao mianiny asaza aminay ary manalany elokay tahaka namelanay sy miloka taminay aza mitondra nay amin'ny fakapanahy manafany amin'ny ratsy anao fanjakana sy ny hery ary voninahitra mandrakizay amen Verineto ry havana hitondra fanentanana avy amin'ny vomera sosialy ary manohy amin'ny fampitondrana amin'ny mpitandrina amin'ny zadrarado eo aloha dia mitandrina radon'andrianina mianakavy raha sitrapony Tompo araka ny tetikasa sy ny tetikandro tsika fiangonana dia ny sabotsy 12 Mey ho avy izao no fizarana fitafiana mafana ho anareo te hisitraka izany eto amin'ny fiangonana ho fiomanana amin'izany ary havana dia ampatsivoneto ny soratra masina manao hoe tsy nanan-kitafy aho dia notafianareo filazantsaraka ny Matthieu 5:20 ny andininy 9:30 miomana isika ao anatin'ny ray volana izay tarihana antsika dia ny hoe miditra amin'ny ririnina isika izao fitafiana mafana no andrandraina ary ho atolontsika anareo misoratra anarana isitraka izany izay malalaka tsara mihitsy moa ny fahazonana izy io fa tsy hoe natao ho an'ny loloana natao ho an'ny mpandray ny varin'i Jesosy fa rehefa te hisitraka azy sika dia tonga amin'ny fotoana hiantsoana akanjo mafana tsy akanjo manolo-koditra ary akanjo mbola tena mendrika azo anaovana tsara akanjo manome voninahitra ny Tompo raha akanjo mbehivavy zany aiza moa dia hoe akanjo mafana ve dia ampiseho lamosina zany mantsy ankehitriny ny teny an-dalana mampite-tondra lamina mihitsy fa
tena hoe akanjo manome voninahitra an'Andriamanitra. Fantatro fa betsaka ianareo no manana nyzany eny an-trano, efa mipetrapetraka tsitsatsoa ny bobongolo azany ny sasany. Tsarovy ry havana fantaro fa mbola misy mila n'izy ireny. Alaminy tenin'izao ny fotoananao mba hiendrehanao vetivety eo amin'ny fitoerana akanjonao, ahafahanao mamoaka izay tokony anatanterahana izany tetikasa ny fiangonana izany ary totosay toy ny ho an'ny tompo fa tsy ho an'ny olona ny zavatra rehetra. Ataovy amin'ny fitiavana koa fa izany no ankasitrahan'ny tompo. Ny faharoa efa notonono ny mpitantsoratra ny fiangonana teo fa amin'ny herinan'io no amerenantsika ny valopy fanomezana ho an'i Jesoa. Raha mety adindinao ny toerana nametranao azy dia fotoana izao rehefa mirava hitadiavanao hoe nakaiza le izy, ary arak'izay taridalana efa manjatra antsika ry havana dia ny hoe mialohan'ny andiananao hivoaka etsena na hivoaka anao ndrara fanao andavanandro dia ataovy talaka maso io valopy io mba ametranao izay azonao apetraka ka ahafahanao mitondra azy amin'ny heriny an'io raha sitrapon'Andriamanitra ho fahatrasana anjara ao amin'ny asan'ny fiangonana. Ny faharoa ary voalaza teo fa raha sitrapon'ny tompo dia andao antsika ny mpitandra radon'Andriana mianakavy amin'ny akanjo mitovy tsara androany. Vita ny fizarandrarany teto amintsika nandritra ny 3 volana misaotra ny tompo noho ny fijoroany tamin'ny asa rehetra ny faharombonana fampandrosoana ny filazanjaran'ny tompo isika. Misaotra azy ireo koa tamin'ny fiazakazana avy any ambody zanaka izy ireo no miazakazaka makatia manao ny fizarandrara. Misaotra azy ireo isika. Ary nisy valopy efa nanomanana antsika koa anehoantsika mari-pankasitrahana ny tompo ho fanohanana azy ireo mifamitana ny fianarana sy ny fiandrandrana ny fanirana. Fa ao anatin'izany dia mahafaly antsika ny nandray efa hitantsika teo ny mpitandrina mizatra raha vaovao dia Ramatoa Tahinjanahary Naomi Elso ao amin'ny toeram-panomanana Ambatonakanga andray ny fanirana amin'ity taom-pianarana ity, izany hoe ny volana Jolay, manambady izy ary manana zanaka anankiray. Ny FJKM Anosy Fiavaozana ao amin'ny Saodapartany Antsimo arivo miray laharana 520 no nanolotra azy ho amin'ny fiomanana ho mpitandrina. Miarahaba azy amin'ny anaran'ny tompo araka izany sika ary mirary ny herin'ny faherezana omba azy eo amin'ny fanatanterana ny fiomanana sy ny famaranana izany ho voninahitr'Andriamanitra ary omba azy koa amin'ny fanatanterana ny fizarandrara eto amin'ny fitandremana. Izao ary dia mangataka anareo dia mianaka mba handroso eto amin'ny altara. Za dia faly mihitsy rehefa hoe lehilahy mitrotro zazakely. Tompona ndraikitra. Eny fifaliana ho an'ny fiangonana ny misaotra anareo dia mianaka izay tazana tsy tapaka teto amin'ny fiangonana nandritra ny fotoana ny zarandrara. Nandalo tsy fahasalamana Ramatoa indraindray dia tsaroana tamin'ny-bavaka ireny fotoan-tsarotra ireny. Ary ety ampamarana izao fizarandrara izao dia manonona fiarabana tonga soa amin'ny famaranana mbola hanohy amin'ny fiomanana moa, manonona firarian-tsoa koa araka izany mba ho fiomanana mbola hanovozana ny tsaratsara sy ny bebe koa ary ny maharitra ny fiomanana volana vitsivitsy mbola tavela. Ary indrindra rehefa andray ny asa fanompoana araka izay anirananareo hiditra amin'ny fivorian'ny synoda mpiandraikitra foibe fanendrena amin'ny herinandro io ny mpiandraikitra foibe naiza dia sikiny fahavononam-panahy avy amin'ny filajahan tsara ny fihavanana ny tongotra ireo satria mila tsika Madagasikara hatrany ampitan-dranomasina amin'izany FJKM. Mivonona anompo eo ambany tanam-pahasoavan'Andriamanitra. Ho fampahirezana ary dia ny Isaia 7:20 hatramin'ny 5 notononona sy atolotry ny fiangonana ho anareo. Ho ny soratra masina ny anaran'ny tompo fa ankehitriny ry Jakobo izao no lazain'i Jehovah izay nahary anao sady namorona anao ry Israely. Aza matahotra ianao fa efa nanavitra anao aho, efa niantso ny anaranao aho ay ianao. Raha mita ny rano ianao dia ombanao aho, raha mita ny ony ianao dia tsy hanafitra anao izy,
raha mandeha mamaky ny afo ianao dia tsy homay ary tsy hirehetra aminao ny lelafo fa izao Jehovah no Andriamanitrao dia ny iray masina Israely mpamonjy anao satria mahaleo masoko ianao be voninahitra sady tiako aza matahotra fa momba anao aho. Izany no teny atolotry ny fiangonana amin'ny anaran'ny tompo ny fiantsoana ho aminareo mianakavy kely. Aza matahotra momba anareo izy. Dia hitsangansika fiangonana hivavaka. Tompo misaotra noho ny fotoana nahafahanay ny sitraka ny fanomezam-pahasoavana natolotrao tamin'ny alalan'ny reto mpanomponao ny mpitandrina Radonandrianina dimy mianaka. Teto izy nandritra ny 3 volana na mafy ny ara-ny azakazaka ny tarika ny fiangonana sy ny sampana arak'izay anjara fanompoana natolotra azy. Mankasitraka noho izay nafafiny ary ianao hanondraka izany eo ampon'ny fiangonana sy ny kristiana tsirairay mba tonga ity fiangonana ity tsy ho azo midoroboka fa azo mamovo mendrika ny fibebahana ary mahavokatra be tsara sy maharitra mandrakariva. Fa izy ireo kody angatahanay ny mbola hiasanao amin'ny fahasoavanao tahaka ny asanao amin'ireo mpanomponao maro efa niala ho lalana eny an-tanimbolonao amin'ny asa fitandremana, fitondram-piangonana, fitoriana ny filazantsara, fanompony ny evanjelisitra. Miandronao ampitandrina avokoa izany asa maro sampanana izany, ianao ampiorina ny fonon'izy dimy mianaka, ampitombo ny fonon'izy ireo ary ampitombo hery eny am-pandehanana. Raha mita ny drano izy tsy ho safotra, raha mamaky ny afo tsy ho may, tsy hatahotra tokoa satria ianao no momba. Dia mivavaka manokana ho an'ny mpitandrina izahay mba ho lela mahery ho anao izy. Ho an'ny vadin'ny mpitandrina mba ho vehivavy feno fahendrena avy aminao ka ho mpanampy tandrifo tokoa ho an'ny mpitandrina. Ho an'izy 3 zanaka ny mpitandrina mba ho zaza feno finoana, feno fahendrena ary irana ny voninahitra amin'ny fiainako aviny rehetra. Dia omeo azy ireo koa ny fahasalamana Tompo, hery sy tanjaka. Noho ny famindramponao amin'i Jesosy Kristy, miaino ary mamalia ny vavakay. Amen. Petraka ianareo ry havana. Ho koa ny soratra masina aoka tsy ho tia amin'ny teny na amin'ny lela fa amin'ny asa ary izay nampianarana ny teny aoka afoy zavatsoa izay mampianatra ny valopy izay efa nomaniny tsirairay ho marika ny fankasitrahana fanohanana anareo raha teo dia atolotra amin'ny fitiavana. Ny fahasoavan'ny Tompo no ameny izany araka ny habeny fitiavany. Dia mahereza indrindra. Mampandroso amin'ny pastera ndray fitenenana. Isaorany Andriamanitra rain'i Jesosy Kristy tompontsika izay nitahy antsika tao amin'ny Kristy amin'ny fitahim-panahy rehetra any an-danitra araka ny fidianany antsika tao aminy. Izany teny izany no anehoanay ny fifalianay sy ihany koa fisaorana anareo fiangonana ao amin'ny ray aman-dreny mpitandrina sy ny ankohonany, ny biraon'ny fiangonana, ny mpihevi-draharaha, ny mpandray fanasan'ny Tompo, ny sampana, sampanasa, ny kristianina isam-batan'olona tsirairay avy. Misaotra ny Tompo izay no ny aminareo ry havako satria rehefa teto dia tsapako tokoa hoe tsy tongatonga ho azy ilay hoe hisotry fitiavana. Voaray ny fitiavanareo ary tena nasehonareo tokoa izany. Misaotra ny amin'ny fanohanana maro samihafa na mivantana na ankolaka, ambavaka, ara-materialy sy ny maro samihafa. Voaray avokoa ireny ary reny dia tsy ho foana fa ny Tompo hamaly fitianareo. Misaotra ihany koa ny amin'ny fanekenareo nandray anay anatanteranay izany fizaran'asa nandritra n'izay 3 volana izay. Maro ny zavatra azo ianarana, azo ampiarina ny amin'ny fitondram-piangonana rehefa tonga amin'ny fotoana izay araka ny sitrapon'ny Tompo anay irotsahanay any amin'izany sehatry ny fitondram-piangonana izany. Dia hoy aho hoe misokatra ny fiara-miasa pasteur, efa ao ny fifandraisana dia azo atao hatrany izany ao aorianan'ny fotoana izay mahamety azy rehetra. Dia ny zavatra faharoa dia ny fialan-tsiny tamin'izay zavatra rehetra tsy fahalavorariana
mety ho tamin'ny teny zany a tamin'ny fihetsika sy ny maro samihafa zay mety ho nahatoina mety nanafitoina mihitsy aza kanefa reny rehetrareny dia raisinay ho fianarana ahafahanay mandroso amin'ny tsara kokoa amin'ny ho avy izay atrehana farany dia zao hoe mahereza ry afako mahifahabe mandrakariva amin'ny asan'ny tompo aoka ho matoky hatramin'ny fahafatesana ianareo dia ahazo ny satroboninahitry ny fiainana avy amin'ny tompo dia raha mbola sitrapon'ny tompo ny fakahita soa fa neny eo ihany raha tsy miona ntsony aiza miona eny tompoko hotanteraka tokoa n'izany an'Andriamanitra irery ny voninahitra hosolo mpifandraisan-tanana dia tsika hitehaka mafy be ho voninahitra Andriamanitra. Miara-manondrika ny lohanay eo ambany tanamaherinao zahay Andriamanitra, mankasitraka sy misaotranao no izay nanomezanao anay ny fahasoavanao ka nahafahanay nitraka tamin'ny fanantenana raha tao anatin'ny fahakiviana izahay. Mitsangana finaritra raha mety nandalo tsy fahasalamana ary raha be fanahiana foana dia nomenao tolo-tsaina mba hatoky anao. Misaotranao koa fa rehefa tojo fifaliana izay ka nanatonanao dia nambenanao ny fanahinay vo nandeha araka ny sitraponao izahay mba ho vavolombeny ny fitiavanao. Misaotra ny amin'ireo mpanomponao izay nosoranao hanatanteraky ny asa masina iny, tehirizao aminao ny fanorantenany ampitombo sy aoreny tsara ny finoany mba efany be ho an'ny fanjakanao fampahirezana ny vahoakanao. Raio ialeto amin'izao toera-masin'izao izahay fa mba ho mpitory ny famasinanao ary pilaza ny fitiavanao any manodidina anay. Antsanganao amin'ny finoana mahery mba hampahery ny hafa indrindra koa. Amin'ny anaranao Jesosy ilay lohan'ny mpiandry no hanonanay izany vavaka izany. Amen. Mitsanganary andray ny afatra isika fiangonana. Aorian'ny afatra mialontsodrano dia nira voalahitra farany eo amin'ny fandarana. Izao no afatra tononina amintsika amin'ny anaran'ny Tompo, fa tsy hanary mandrakizay ny Tompo, eny fa na dia mampahory azy izy dia mbola hiantra ihany araka ny haben'ny famindrampony, fa tsy sitrany ny hampahory na hampalahelo ny zanak'olombelona. Amen. Raiso amin'ny fahatokina ary ny tsodrano atolotra amin'ny anaran'ny Tompo. Ho tahiny ianao ao an-tanàna ary ho tahiny ianao any an-tsaha. Ho tahiny ianao raha miditra, ho tahiny ianao raha mivoaka. Atolotra Jehovah ho resy eo anoloanao ny fahavalonao izay mitsangana hiady aminao, ka lalana iray no ivoahany anatonanao, fa lalana fito kosa no andosirany hiala eo anoloanao. Mandiana mpandresy ny Tompo Andriamanitsika. Amen.